Faly miarabantsika rehetra tonga soa ato amin'ny journal de l'économie amin'ity androany ity. Ato amin'ny fandaharana dia andray vahintsika tsy izany fa andriampeno Ramiliation izay mpahay-toekarena fa mialohan'izay dia anaraka fanadihadiana fohy. Tato anatin'ny taona maro tsy nitsanidina ny sandany ariary. Raha ny tato anatin'ny 3 taona farany no jerena, misy elanelany teo amin'ny 900 ariary ny sandany ariary izay. Izany hoe ny taona 2014 nandrina ny 503 ariary ny 1 euro. Raha toka ny tany io sandany io ny ariary tao anatin'ny 7 volana voalohan'ny taona 2013, nanomboka ny dangany izany taty amin'ny volana septambra 2013, lasa nandrina ny 703 ariary ny 1 euro. Ankehitriny taona 2013 tamin'ny fiandohan'ny taona, izany hoe ny volana janoary, no efa nahitana fiainana miopapana ny sandany ariary ary nananika ny 4,000 ariary ny 1 euro. Ary amin'izao volana oktobra 2013 izao, tafiakatra 10,700 ariary ny farany ambony indrindra amin'izay 1 euro izay. Mahery io kosa ny elanelana raha toka hatramin'ny taona 2013 ka hatramin'ny taona 2013 no jerena. Raha tsy aivina nandritra io, teo amin'ny 802 ariary ka hatramin'ny 702 ariary ny sandany ariary raha oharina amin'ny 1 euro. Raha fehezina eo amin'ny 200 ariary amin'ny elanelana misy ankehitriny izany. Tonga soa ato amin'ny tapany faharoan'ny fandaharana, araka nambara teo dia andray vahintsika andriampeno Ramiliation miarabanao tonga soa ato amin'ny journal de l'économie. Miarabanao mianta dia miaraba ny mpanaraka ny Cool TV ihany koa amin'izao takarivo izao. Fanontaniako voalohany avy hatrany raha nijerena ny tato anatin'ny taona maro, nisy ny elanelana amin'izay hoe sandany ariary izay tsy nitsanidina hatrany ny ariary amin'izao fotoana izao, mety hoe inona ny azo anazavaina an'izay? Ny ariary vola malagasy no maneho ny fahasalaman'ny toe-karena malagasy amin'ny ankapobeny, ny fomba famokarana eto Madagasikara. Tamin'ny maramaka taona anankiray tsika, ohatra hoe ny taona 2000, ny fomba famokarana teto Madagasikara dia tsy dia misy fiovana firy raha ampitahaina amin'izao 2014 izao. Ohatra fotsiny amin'izany ny fambolena izay be mpanao indrindra dia angady no nampiasaina, dia mbola be dia be ny malagasy mampiasa angady. Amin'ny famokarana isaiky ny seha-pamokarana rehetra dia tsy nisy fahiovana firy. Raha isika fotsiny 5 taona farany, ohatra dia ny asan'ny olona anankiray izay napiditra ariary 100 ny adiny iray, ny fomba nanaovany azy tamin'iny dia mbola izay ihany amin'izao fotoana, izany hoe tsy mitombo ny vokatra ny vokariny ao anatin'ilay ora iray fa iny ariary 100 ihany. Noho izany ny ariary 100 zany tsy miendanja araky ny tena hoe fijery azy, fa ny olona hafa izay manao ataovana fampitahana satria ny ankamaroany ny entana ampiasain'ny malagasy, izay no mahatonga an'ilay ny toe-karena tsy afa-misaraka amin'ny toe-karena ny zavatra ampiasaintsika dia afarana avy any ivelany. Ny fomba namokarana iny an'iny, tsika raha mamokatra ariary 100 anatin'ny adiny iray, iny vokatra anankiray iny avy any ivelany ao anatin'ny adiny iray ny olona efa mahazo 1000, misy ary mahazo 2000. Izany hoe tao anatin'izay efa taona izay zany ny olona ny tsika ariary 100, raha nisy ny fisondrotany dia lasa 200. Ny olona nenga tamin'ny ariary 100 ao anatin'ny adiny iray mamokatra lasa 1000. Dia efa misy mampiakatra 2000, izany hoe raha ampitahaina amin'ilay fisondrotany toe-karena hafa, ny fomba famokarantsika malagasy dia saiky tsy mihetsika fa mitovy amin'ny teo aloha foana. Vokatra izay ilay ariary izay vidy ka tsy amboantsika malagasy no zary lasa miendanja. Ka izay indrindra hoe raha ampitahaina amin'ny vola vahiny mety hoe ohatrohatrany ahoana izay ariary izay efa natsidika kely teo ihany. Raha ampitahaina amin'ny vola vahiny izy dia tao anatin'ny 5 taona fotsiny dia ny 9,000 ariary ny sandan'ny ariary zany raha ampitahaina amin'ny dolara ohatra zany. Raha 3,000 ny euro na ny dolara latsaka kely tamin'ny 5 taona lasa, amin'izao fotoana izao izy miakatra manodidina ny 4,000. Zay le mahatonga ny hoe fa maninona isika malagasy raha ataontsika hoe mamokatra entana iray $1 zany tamin'ny 5 taona lasa, $1 dia vidintsika 3,000. Fa amin'ity taona ity raha mamokatra iny zavatra iny isika dia mbola ohatran'izay 3,000 zavatra vitantsika izay adiny 3 nanaovantsika nahazoantsika ilay 3,000. Ny olona tao anatin'izay 5 taona izay
efa tsy adiny telo trony na mikakany an'ilay $1 fa lasa adiny ray zany hoe ao anatin'ilay adiny ray nesana le olona efa mahazo 3 ny telo. Inona no mety hoe mahatonga an'izay hoe fahatarana Ny fitaovam-pamokakana moyen de production ny tsika eto Madagasikara dia tsisy fivoarana mihitsy amin'ny ankapobeny, tsisy fivoarana ny akamaroan'ny mpamokatra malagasy dia tsy mitombo zany ny atao hoe productivité de travail, ka rehefa tsy mitombo ny productivité dia ny fiatraikany iny dia any amin'ny sandany vola no tsy mihetsika amin'ny toerana misy azy fa raha ny olona nefa miakatra. Ohatra tsotsotra no azona manazava azy hoe miara-miainga amin'ny toerana iray ny toe-karena malagasy sy ny toe-karena avy amin'ny firenena anankiray hafa. Ny toe-karena malagasy miasa foana tsika matoa mahazo an'ilay hoe tahany fandrosoana hoe 400 zany hoe mandeha tsika zany mandeha ataontsika hoe 4 kilometatra isan'ora. Ny olona mandeha tomobile tsy latsaky ny 40 kilometatra isan'ora dia ao anatin'ny adiny ray zany tsika mahavita 4 kilometatra, 1 kilometatra mivitantsika, ny olona mahavita 40 kilometatra dia azo rapitaina ohatran'izay mihitsy ilay sandan'ny ariary zany amin'ny volan'ireo firenena efa manana fitaovam-pamokarana ary fomba reo. Ohatra ny ahoana indray mety hoe fiatraikan'izay satria miverimberina matetika hoe latsaka ny sandany ariary miakatra mividy solika ohatra raha tsy lazava-tsy izay mety hoe inona avy ny fiatraikan'izay hoe sandany ariary midina izay raha oharina amin'ny vidim-piainana. Raha oharina amin'ny vidim-piainana izy dia ohatran'izay ihany hoe raha tamin'ity taona ity zany tamin'ity taona ity ohatrinona zao ny azon'ny vary mo azontsika malagasy ohatrinona ny vary 1 kilao na hoe vidy vary 1 kilao zany 500 ariary tamin'ny 5 taona lasa ohatrinona ny nazoky ny vary 1 kilao 400 ariary dia tanatin'ny 5 taona zany dia niakatra 300 ny vidin'ny vaky nefa le vary 1 kilao ihany maninona no lasa 500 ny vidiny raha 400 nga ny asa be le olona namokatra an'ilay vary tsia ny vidiny sandan'ilay asan'ilay olona nanao an'ilay vary zany no tsy nitombo dia miena ho azy ny sandan'ilay ariary mihitsy no tsy mitombo na mba tsy tenenina hoe miena no tsy vokatra izay zavatra izay. Ny ariary zany dia fanehoana fotsiny hoe ity no sandan'ny asan'ny olona anankiray manao zavatra ho an'ny famokarana vokatra anankiray na entana anankiray dia izay sandana izay asa nataony famokarana izay no mijanona amin'ny toerana misy azy na zarafa mitombo fa any amin'ny firenen-kafa izy araky ny tenako teo dia mitombo ny vokatra vokarina ao anatin'ny fotoana anankiray. Azo lazaina ve hoe eto Madagasikara tato anatin'ny taona maro hoe voafehy izay ariary izay amin'ny fiakaran'ny ny voafehy hoe tsy araky raha izay fanazavana rehetra izay no atao dia hoe ny fifezana n'ilay ariary ange tsy hoe ny ariary no feziny fa ilay toe-karena, ny toe-karena zany hoe ny fihariana izay ny fototeny ao anatin'ny toe-karena hary dia ilay fihariana ve no voafehintsika ka rehefa voafehintsika ve izy dia nisy fanatsarana nataontsika hoe tamin'ilay fomba fihariana izay ngamba no mamarina azy koa ilay fomba fihariana zany no tokony mihatsaratsara koa mahavita fihariana aingakaingana koa raha raisiko ohatra tsika fotsiny zao ny harena kibon'ny tany izay dradadradraina be dehibe ampanantenana be dehibe atsika malagasy hoe manana harena kibon'ny tany tsika fa tsy mivadika ho harena io fa vato fotsiny ihany any ambany tany vato ohatran'ny vato rehetra izay dakadakatsika sy tsahatsika ireny fa rehefa alaitsika ny vato iny diovintsika tsara dia didina omena endrika dia mitombo avy hatrany ny sandany ary amin'izay fotoana izay miakatra avo 10 eny na mety maikan'izany mihitsy ara ny lasa sandan'ilay vato nefa vato dakadakana fotsiny dery dia ny asany meny olombelona na tonga n'ilay vato anana endrika iny no sandaina amin'ny ariary dia raha vato dakadakana bolongam-bato zany no vidina ray alina rehefa nomena endrika ilay izy ny diovina nomena endrika dia mety lasa
misy vidiny ray hetsy ariary tatsika amin'izany fa niakatra be deaibe mihitsy dia misy raha vitatsika ohatr'izay daholo zany reo vato lazaitsika fa arenakibony tany reo dia mahazo tombony isika avy hatrany 9 ariary amin'ilay vato anankiray zay nividina ray alina tamin'ny voalohany lasa ray hetsy hitatsika amin'izay fa tombo avy be deaibe raha vitatsika manao andreo arenakibony tany reo ohatran'izay dia tonga de hita miariary be amin'ny fiahina malagasy ary voatazontsika miakatra avy be mihitsy ny sandan'ny ariary raha vitatsika malagasy manao an'izay hoe famokarana andreo arenakibony tany sy ny akora rehetra zay misy eto Madagasikara reo tsy tokony varotra akora mihitsy tsika zany raha ny tena mariny fa tokony hoahodina foana ny akora zay vao amidy na ampiasaina fa rehefa ahoditsika ilay akora mamokana asa zany ny fampiasa fanodinana an'ilay akora dia sady mamokana asa manome asa ho an'ny malagasy no miakatra ny sandany dia azotsika manamboatra nyzay le fifehezana ny sandan'ny ariary kefa haitsika zany no manodina an'ireo akora fototra zay hitatsika rehetrarehetra reo ho lasa zavatra voahodina na zany mety ny fanodinana azy mety misy fanodinana indray mandeha na indroa mba tongavana ho azy ho azo tsy faina any amin'ny farany mety mandalo endrika maromaro zay mamokana asa foana zany zay dia tadidifo isaky ny misy asa ataony olona amingeny dia misy sandany amin'ny ariary sandany amin'ny ariary afaka mamboatra ariary vaovao zany ny malagasy rehefa manodina akora anankiray raha izay nisany vahaolana mety hoe inona ny sakana tsy nahafahan'ny Madagasikara hoe nanatanteraka ny sakana dia izay ny fomba famokarana ny fototra mba nisy zavatra nataontsika hoe anatsarana ny fomba famokarana fototra teto Madagasikara satria be deaibe ny zavatra raha amin'ny lafiny rehetra ny fomba famokarana hatrany amin'ny hoe famokarana ny zavatra hohanina isanandro zany na amin'ny famokarana vokatra ara-tsaina koa zany dia misy daholo zay misy vokany daholo zay raha miteny mpampianatra koa zao azotsika raisina ohatra inona ny vokatry ny asan'ny mpampianatra anankiray raha ohatra mampianatra anatin'ny adiny ray izy dia refesina amin'ny ariary ohatra ny karamany raha mpampianatra any amin'ny ambaratonga ambanimbany any izy dia 10 no iasany anatin'ny adiny ray miakatra amin'ny ambaratonga ambonimbony izy fako izy dia 2 alina ariary dia miakatra amin'ny ambaratonga ambonimbony dia miakatra 2 alina ariary dia miakatra 3 alina ohatran'izay foana le izy zany hoe samihafa ny vokatra azo ny mpampianatra any amin'ny ambaratonga voalohany sy ny mpampianatra any amin'ny ambaratonga ambony misy elanelana be satria le vokatra azo dia arak'izay hoe diplôma CP ny vokatra voalohany hafa zany ny sandaniny diplôma BEPC ny fahako baccalauréat fa telo dia ambaratonga ambony ny ambony samihafa ny sandan'ireo dia arak'izay koa ny vidin'ilay ariary adiny ray ampianarana ny mpampianatra nefa samy mpampianatra ny anakany zay zao dia hitantsika amin'izay zany hoe miasa rehetra atao mihitsy no manana an'izay rehefa any amin'ny ambaratonga ambony nefa raha mpampianatra any amin'ny ambaratonga ambony amin'izao fotoana zao ka mbola hoe ohatra ny any amin'ny ambaratonga voalohany ihany fomba fampianarany zany hoe manolotra amin'ny soraitra be amin'ny lacré izay mamovoka dia tsy ahita tsy tokony andray velively mihitsy hoe karama mihoatra ny ray alina zany ohatra raisiko ohatra fotsiny zany satria inona ny fanatsarana n'ilay fomba fiasany raha mpitaina ny tamin'ny 5 taona lasa ny any amin'ny ambaratonga ambony nefa raha mampianatra amin'izao fotoana zao matoa vidina lafo ny adiny ray ampianarany dia mampiasa ny fitaovana vaovao izy mampiasa internet izy nisy fikarohana nataony nampidiriny eo tsy ny zavatra nampianariny tamin'ny 5 taona lasa nampianariny amin'ny 10 taona ty zay ohatra zao dia hitantsika samy nefa fampianarana any amin'ny ambaratonga voalohany ateo amin'ny niveau terminal angambany tsy dia miova firy ny zavatra ampianarina anatin'ny 5 taona fa ty amin'ny ambaratonga ambony tokony miova isan-taona mihitsy zay araky ny fisehon-javatra rehetrarehetra fikarohana zay atao zay mahatonga ny mpampianatra amin'ny ambaratonga ambony sady mpikaroka ny mpampianatra vokatry ny fikarohany nampianariny fa tsy ny zavatra nampianarina tamin'ny 5 taona na tamin'ny 10 taona lasa sanatriny zany mbola hoaverina ampianarina amin'izao dia amin'izay fotoana zay tsy mitomboko tokony tsy tomboko ny adiny ray an'le mpampianatra rehefa tsisy zavatra vaovao nampidiriny tao amin'ny fampianarana raha ny fiain'izay rehetra izay moa dia inona zany no vahaolana fiezaka sy lavitrezaka tokony hoe ahafahana mame an'izay ariary ny vahaolana fototra dia izay hoe fanatsarana ny fomba famokarana moyen de production
amin'ny sehatra rehetra na ny amin'ny fambolena na ny amin'ny fiompiana na ny amin'ny orinasa indostria zany a na any amin'ny fampianarana rehetrarehetra na ny vokatra ara-tsaina zany de tokony isy fanatsarana foana ny fomba famokarana moyen de production efa tamin'ny ny Karl Marx nge efa niteny an'izany tamin'ny fotoan'androny tany mpandiliny kasy mpandarina raha teo-karena tamin'izany nge de efa nametraka hoe io moyen de production io no tena azona mametra hoe androso ity firenena ity amin'ny fotoana azona ny vokatry ny asa zay ataony koa ny fanatsarana ny fomba ety mamokatra zany a ny vahaolana indrindra dia raha tia natsara ny sandan'ny ariaritsika dia atsaraina ny fitaovana entina mamokatra an'ilay vokatra izay eo amiditsika amin'ny ariary. Efeny izay fanazavana izay ankasitrahany ianao nanaiky ny vahiny teto amin'ny fandarana journal de l'économie tamin'ity anio ity. Dia misaotra anao tamin'izay fanadidina dia mihintsy manantena fa mba hiatsara amin'izay ny fomba famokarantsika malagasy mba hampiakatra ny sandany eo ariary io tokoa ato anatin'ny fotoana foy satria feno ny fepetra azotsika mampiakatra an'izany raha ny vaninandro iainantsika amin'izao ka tsisy tokony sakana tsy hampiakatra ny fomba famokarantsika mba hampiakatra ny sandan'ny ariary. Dia misaotra anao dia misaotra ny mpanaraka ny Cool TV ihany koa. Dia izay ihany koa no namarana ny journal de l'économie antsika tamin'ity anio ity ankasitrahany ianao nanaraka izany hatramin'ny farany veloma tompoko.